Ho anao izay manaraka izao video alefanay izao, fantaro fa misy ny page Madagascar Pro et Amateur Informatique izay namokatra ity video ity ho anao. Manasa anao manokana hanisy j'aime io page io raha toa ka mbola tsy nasianao amin'ny Facebook izany. Dia amin'izay zavatra publier-nay mba manasa anao ihany koa hanisy j'aime na hi-partage. Ary ihany koa raha sendra mila ianao formation manana karazany maro izay momba ny informatique anisan'izany ny Excel afaka vidianao ato amin'ny page Madagascar Pro. Dia ny ilaina fotsiny ianao mandefa message privé eto amin'ny cliquer-nao fotsiny amin'ny message na ao amin'ilay misy annonce momba ny formation dia mifampiresaka amin'ny tompon'andraikitra. Miarahaba antsika rehetra amin'ity vidéo ity ho fantarintsika hianarantsika ihany koa ny fomba atao ahafahana manangana méthode karazana hoe flux de caisse ohatr'izao. Flux de caisse hoe mouvement de caisse. Afaka ampiasainao usage personnel io, afaka ampiasainao amina orinasa ihany koa. Fa méthode faran'izay tsotra ity atakaranao ny tena fomba atao sy ny principe ilaina amin'io. Voalohany misy tableau ohatr'izao io, misy colonne date, type, description, montant, solde. Eto amin'ny type misy ny hoe entrée na sortie, dia ato amin'ny description mifanandrify amin'izay entrée izay, ohatra hoe entrée solde antérieur, ny inona koa mety karazana entrée ao. Dia ao amin'ny montant ny karazana mouvement rehetra, dia ny solde moa izany à chaque fois misy mouvement dia tokony misy solde mivoaka hatrany. Dia etsy ambony misy tena hoe bilan zany hoe mandeha automatique zany e, total ny entrée, total ny sortie, dia ny total solde. Dia ao afantarintsika avy ireo étape rehetra, ireo dingana ahafahana mahatanteraka zavatra toy izao. Noho izany nisy onglet roa créeko, ankoatran'ilay onglet efa teo, onglet A dia misy an'io ireo tableau teo ihany, mbola tsisy mise en forme, efa nasiana saisie kosa. Ity montant solde ity tonga dia ataontsika type monétaire avy hatrany ao anatiny ao. Tonga dia misy ariary ohatr'izao. Dia normalement rehefa miasa amina tableau ohatr'izao dia mila atao mise en forme ilay izy. Ny antony satria isaky ny misy ohatra hoe saisie ataonao ity dia inclus automatique io, fa raha vao tsy ataonao mise en forme dia tsy hitan'ny Excel, dia voatery manao calcul à chaque fois ianao. Fa mila fotsiny sélectionner-ko iny dia mettre mise en forme tableau ohatra izao ity dia ataoko hoe caisse ny anarany. Dia eto no asiantsika formule avy hatrany, ho calculer-tsika ity aloha izany normalement égal an'ity, izay no hoe solde voalohany. Dia efa asiantsika mihitsy aloha ireto. Ato ny formule ampiasaina zany égal si, dia eto amin'ity colonne C ity raha hoe égal eto zany, égal à raha ohatra sortie zany io, sortie dia valeur si vraie ity moins ny solde antérieur moins ny valeur eto, dia cas contraire kosa ity ihany plus amin'ilay plus montant io ihany io. Mety moa zany takona ilay izy fa ity ihany io zany e. Normalement ity montant ity ihany no copier-nao ohatr'izao. Dia sintomiko fotsiny ilay izy manao copie formule dia mahazo automatique ny solde pour chaque ligne. Eto izao 1 million d'ariary ny aingana, nesorina ny 400 000 ariary dia 600. Dia amin'izay 600 izay na nesorana 100 000 ariary dia 500, dia mitohy hatrany ainsi de suite. Dia normalement reto zavatra reto tsy tokony hoe atao saisie, tokony efa misy liste prédéfinie any ho any zany hiaingana, dia misélectionne fotsiny atao. Izay no tena fomba fiasa metimety kokoa. Io zany sélectionneko aloha ity ity misy ny type ity, dia makato amin'ny données aho. Makato amin'ny données dia manao validation de données, dia liste, dia tapeko eto hoe entrée entrée dia sortie. Dia jereo fa chaque fois zany isaky ny hanao isaky ny hampiditra valeur eto dia Fa misy liste prédéfinie avy hatrany, tonga de sortie, ainsi de suite. De ny ato kosa ilaiko mba misy liste mifandray amin'ny en fonction amin'ny type ato, zany hoe raha entrée de misy liste mifandray amin'izay karazana entrée, raha sortie de inona ny karazana sortie. Zay nanaovako tableau ohatry ity ato amin'ny onglet anankiray. Eto koa ataoko format tableau reto, mankato amin'ny accueil a, na izy amin'ny forme tableau. Ity ohatra zao ataoko couleur anankiray a, de asiako anarana ilay izy, ataoko hoe entrée caisse, de ohatr'izay koa ity a, de ity anankiray ity ataontsika mise en forme tableau ihany, ataontsika vert kosa, de ataontsika hoe sortie caisse, de mankato amin'ny tab ato, de ity ihany koa ataoko validation de données fa misy condition, mankato amin'ny données a, de mankato validation de données, fa eto kosa, eto kosa ny ataoko liste ilay izy fa égal à, égal à indirect no fonction ataoko eto, de eto ny colonne manindry F4, F4 fanindroany, ny colonne no verrouilleko, figeko, de manao ok a, de jereo fa chaque fois zany a izy entrée, de ny entrée a reto avy ny karazana entrée, salaire, pension, business, solde antérieur, de ireo ohatra atao matoa nourriture zany de ato nefa misy nourriture, ohatra zao soins médicaux, de arak'izay ihany, arakarak'izay fotsiny a, misafidy fotsiny zany fa tsy mila manao saisie intsony. Zay ilay validation de données automatique zany a, ho an'ny type de ho an'ny description. Anohizantsika azy eto asiantsika tahaka izao hoe entrée, entrée sortie de solde ohatr'izao, de ato izy io asiantsika ohatr'izao sy entrée tsika. Eto zany isika ny calcul ny zavatra rehetrarehetra eto. Ny entrée a mampiasa ilay somme si tsika, zany hoe total ny entrée amin'ity montant ity a, manao égal tsika de somme si, somme si a ny plage, plage ito zany, de ny critère zany hoe point virgule critère critère ekentsika avy eto, atao amin'ny critère tsika, de critère zany entrée satria total ny entrée ny ilaintsika, manao point virgule de somme plage eto amin'ity montant ity kosa contrôle shift touche vers le bas, de ataontsika format monétaire io, akato zany a monétaire esoriko ny décimal, de ohatr'izay ihany koa ato égal somme si, somme si, de ny plage aloha voalohany ity a, contrôle shift touche vers le bas de point virgule, de eto a ity, ity ihany a, normalement sortie ka, sortie, sortie avy eto aloha, les critères aloha spécifié tsika eto, critère tokony H3 io, H4 ny tena tokony ho izy, ohatr'izao, de avy eo point virgule somme plage, contrôle shift vers le bas, de ohatr'izay ihany ity a, tsika pinceau a, de 1 650 000 ariary, de ny solde an'ito kosa zany égal ity a moins an'ity, entrée moins sortie, ampitahaintsika jereo fa 480 000 ariary, de ity afaka supprimer tsika ity ligne farany ambany ity a, de mandeha automatique zany a, arakaraky ny à chaque fois no mampisy ligne vaovao de mandeha automatique tonga de inclus foana zay ligne vaovao eo. De reto ny calcul nataontsika, de ity eto zany tena anaovantsika calcul, fa eto kosa tsika no hanao le affichage ireo données ireo. Ohatra zao ty afaka angezantsika tsara ny eto, Dia ataontsika fusionner ity a, dia ohatr'izao. Dia hanombohantsika azy eto izany a, araka ilay hitantsika farany teto, hanao ohatr'ity tsika avy eo. Noho izany eto tsika hi-insérer karazana zone de texte na rectangle ihany koa ato amin'ny forme. Ataontsika ohatr'izao. Dia hanao dupliquer tsika iny a, amin'ny shift. Dia ity afaka hitariko ohatr'izao foana. Ity afaka ataoko an'izao a. Dia ohatr'izao. Dia contrôle zay. Couleur an'ireto fotsiny no somary ovaintsika. Tsika plutôt gris ohatra zao a, zay koa ty. Tsy asiana contour, sans contour fa ny remplissage no misy. De ohatr'izay koa ity. Remplissage no asiantsika. Ity tsy asiana contour. Sans contour. De ohatr'izay koa ity sans contour. De eto a, modifier le texte avy hatrany de ataontsika hoe entrée. De manao échappe tsika, de ohatr'izay koa eto ataontsika hoe sortie eto. De eto atsika hoe solde. De eto a manao égal tsika. Izany égal fotsiny an'ity a. De valider tsika, de eto koa égal an'ity a. Valider tsika, de eto égal an'ity. De ataontsika mise en forme fotsiny io a. Samy ataontsika gras, centré, ngezantsika ohatr'izao. De jereo fa raha ohatra atao amin'ity hoe business ity ataoko hoe 250 000 ariary ohatra, de tonga de miova automatique ny rehetra. Ny atao amin'ny solde, ny atao amin'ny entrée. Ohatra ny dépense zao a, ataoko hoe 60 000 ariary ity zao atao amin'ny nourriture. Donc ny atao amin'ny sortie zany tokony hiova, de atao amin'ny solde ihany koa. Vao manao valider, jereo fa niova automatique. Noho izany reto afaka masqueko a. De mankato amin'ny affichage fotsiny aho, masqueko ireny barre de formule ireny en tête quadrillage. De mahazo ohatr'izao a. Ohatr'izao zany ny tanjoko azo farany a, de mifonctionne tsara. Zavatra faran'izay tsotra io a, fa ny tena tanjona de le principe mila takatra, mila azo tsara ahafahana manao zavatra mbola tsaratsara kokoa.